Raha ny tombatombana dia any amin'ny fahafolo volana novambra anoany no anomboka ny taom-piotazana letria amin'izao taom-piotazana izao ny asa tanterahana amin'ny taom-piotazana letria dia mafy ho an'ireo mpandraharaha izay mivelona ao amin'izany. Amperinasa tanteraka ihany koa noho izany ireo tompona andraikitra isan-tsokajiny amin'ny fanamboarana ny lalana entina mamoaka ireo vokatra amin'ireo faritra samihafa. Raha ny fivoaran'ny vorona letria izay nanaovany teo anivon'ny CTHT na ny Centre de Technique Horticole de Toamasina Fanadihadiny dia ho lasa aloha ny taom-piotazana letria amin'ity ary vinavinaina fa any amin'ny fahafolo na faharoambin'ny folo ny volana novambra any no isy ny fampidirana ireo vokatra letria anatin'ny sambo izay hainga ao amin'ny seranat sambo Toamasina. Taorian'ny filakevitry ny minisitra izay nitanterana tany Toamasina ny herinandro lasa teo hijerena akaiky kokoa ny zava-misy eo anivon'ny faritra dia nijery fotony ny zava-misy sy ny fanamboarana ny lalam-pirenena fahadimy ny délégation tarian'ny ministry ny asa vaventy Eric Razafy-Mandimby sy ny lehiben'ny faritra Nalanjorofo Jacques Ramarson. Natopoka teo an-taratasy 20 kilometatra atsimon'ny folo-pointe ny fitsidihany hijerena ny zava-misy amin'ny tsy lalam-pirenena fahadimy ity. Afaka herinandro vitsivitsy dia anomboka ny kampagne ny letsia izay vezivezen'ny tômôbila mandrivony eto tsy ho tapoka mihitsy agambany dia fisoragna sady anareo amin'izay satria agnisany assuré an'ireo collecteur ny letsia ary indrindrandrindra tsy ho simba koa vokatry ny tantsaha amin'ny agny faritra Nalanjorofo agny fa ho tafavoaka soamantsara mavonjy sambo amin'ny famoagna izay vokatra letsia zay. Tokony jerena reny vokatra izay misy reny apetraka amin'ny toerana zany le lalana nge fitaovana anankiray entina mampivezivezy ny olona sy ny vokatra ka noho zany dia rehefa manomboka letsia io dia tena ho jerenao akaiky mihitsy mba tsisy zany hoe vao tara kely fotsiny vezivezen'ny tômôbila dia tara sambo izy ka zay no mahatonga hoe le lalana zany dia tokony karazana hoe fitaovana anankiray mametraka an'izany facilitation de circulation des biens et personnes zay avy no mahatonga zay zao moa zany dia efa mijery sady manohy hatrany aloha ny jerevanay daholo inona ny tokony amboarina mba tsy simba zany vokatra an'ireo tantsaha izay aty amin'ny faritra aty. Nanetana ireo mpampiasa lalana ny ministry ny asa vaventy raha tonga nitsidika ireo tetezana mampitohana Nalanjorofo sy ny faritra Antsinanana ny mba hitandremana ireny fodrafitrasa ireny izay tena manana ny lanjany eo amin'ny fivezivezen'ny mponina sy ny vokatra. Tsikaritra tokoa mantsy fa misy ireo manimba sy mangalatra ireo kojakoja amin'ireny fodrafitrasa ireny.